Io maloto mihitsy no avadiky vola. Sandra ny anarako. Tompona andray tsany toeram-pilalaovana. Tena tia mifalisoa milalaona io ilay ty. Izao ny tena lasa fitadiavan'olona vola mihitsy aty. Raha mankany an-tranon'olona zao nareo, misy tele, misy radio. Mba misesy hoe afenina koa ilay fahasahiranana. Tu mets une vidéo, tu sais, amener sa mère. Les avoir un mot de chapeau, t'as voulu. Pas de mettre miaf, t'as un mauvais miaf, mettez l'eau en vie. Le olona ity zany a tsy hoe fakamony a fa le fahafahana mihitsy zany ahafahana manao zavatra tsara tsy eo amin'ny olona. Le olona zany tsy manana fahefahana mihitsy amin'ny rehetrarehetra de voatery le olona zany ohatra ny hoe miaina arak'izay fahafahany anana mihitsy zany. Za zany manao lasopy ny asako de maraina mandeha miatsehana makarano. Dia ny hariva miala eto an-trano amin'ny dimy lalana eo amin'ny 7 kilometra eo. Mandeha mivarotra, mivarotra amin'ny sisin-dalana. Tsy mahavelona aloha ilay asa zany hoe mba misy ilay hohanina isan'andro fotsiny. Fa ny hoe mba hapetraka anaty rivona ty. Varotra ny asako any. Ohatra ny tsy fahatrana ny mahatonga ny olona manao maloto ny rehetra eny a fa ny olona eto an-tsaina mihitsy. Lavidavitra vao misy toilette ety. Dia raha marary ny ao an-trano dia manao amin'ny pot dia ariana avy eo. Ao koa ilay fampindrese a dia misy ara manao fananina mihitsy. Ataony ao anaty sesely izy a dia aparitany any amin'ny rehetena. Tsy taitra tsony ilay olona e. Fa fahazaran'ilay olona mihitsy ilay maloto. Tanareo, ty zany zao ny toilette na WC ampiasain'olona rehetraretra. Izy io a dura taloha fa tsy ampy zany le fafahana manao an'izay intsony e. Ny aloha io maloto mihitsy no avadiky vola andaminako ny fiainako ao an-tokantano. Betsaka mpiara-miasa amiko amin'ny tetikasa io. Eto ny toilette natao a, eto ny collecteurana gazy a, eto ny digesteur. Io WC io a tsy mampiasa rano, mamokatra angovo sy herinaratra. Satria le rano fidina, ilarana manahirana, taomina lavitra. Sady tsy mbola misy an'io WC io ta Madagasikara. Fa mipitiny zao tiny na verina fa misy fenitra tadiavin'ny zareo. Efa ely zay ny tianomoka ny titetika azy tia tsy mora aloha manao zavatra betsaka ny sakany. Tsy maintsy miaritra aloha anao zany amin'ny voalohany e fa rehefa avy eo a miverina ny masokarenanao rehefa aorinan'ilay fiaretanao. Mandeha par étape manko ny tenenin'ilay izy vita aloha ny temps. Avondray izy misy aksesoara miaraka aminy. Teknika aloha fa milamina tsara.
ny angovo azo avy ao, azo andrahoana sakafo io, tsy mampiasa saribao intsony, azo ahoana herinaratra, de ny ambiny atao zezika. Tsisy hoe faty antoka ho anay zany e, fa mampandroso anay, le contraire ali izy de faso, faso ny azo. Oh, my God.